Iara minitra kely fotsiny resaka mahakasika an'lay instruction civique na ny fampianarana na fitaizana maha olom-pirenena vanina. Zay tamin'ny andronay de mbola nisy izy io tany ambanivohitra be tary tamin'ny taona raika amby sivy, roa amby sivy, telo amby sivy teo. Fa rehefa avy eo vetivety eo de nesorina fotsiny zao le izy tsisy intsony. Ka tsisy andoavam-bola be koa zany andriamatoa filohan'ny fanavaozana sao de mba tokony mamoaka ordonnance fotsiny nareo de ny any amin'ny ministèran'ny fampianarana sy ny fampianarana ambony no mamoaka anazy hoe manomboka zao de miverina ny fampianarana sy ny fitaizana maha olom-pirenena vanina any amin'ny ambaratonga mpampianarana rehetrarehetra, zany hoe na any amin'ny kilasy farany ambany ka hatrany amin'ny terminal de miditra anaty programma mihitsy izy io ary isy examen mahakasika anazy. De averina le izy satria ny fitaizana io tsy ny eo amin'ny fitondrana ihany ny olana amin'io fa noentina koa tsy maintsy mitaizaina ao anatin'ny discipline sy ny lalàna. Ka anjaran'ny io moa tsisy hiteny hoe izy am'faotiny izy na faotiny tiany le olana fa efa io le olana aloha de vahana ny olana ka ny famahana azy de zay tsotra décret fotsiny no teneninao de alefa any amin'ny ministère ny teknika. Ny resaka teknika ry zareo mahay an'zany hoe ohatrany ahoana ny anaovana an'io aty, ahoana ny anaovana an'io aty ary voalohany indrindra koa le izy de efa azo adaptena avy hatrany amin'ny situation am'faritra. Zany hoe ny any am'faritra Androy mety manana fomba fanaovan'ny instruction civique ry zareo, ny ao am'faritra atsimo atsinanana, ny ao am'faritra atsinanana, ny andrefana, ny avaratra de tonga de adaptena le izy ary noho izany de tokony mila jerena hoe raha any am'kilasy ambany ianao CPE ohatrany de tokony ny CPE de tokony fahalalam-pomba ny am'le toerana no tokony atao hanadinana ny ankizy any am'le toerana. Satria mbola tsy de mila universalisme be de manahoana loatra ny am'zany zavatra zany. Rehefa manomboka miakatra indray le izy de mba tonga de atao mitovy fa ny base any am'le toerana aloha tokony atao mifanaraka foana. De zay zavatra zay tokony tonga de hiverina haingakaingana aloha ao anatin'izao fanavaozana mehana zao satria raha fa tsy ampianarina le izy ny hanao an'io ao hiandro filoha ao aoriana ve sa hiandry aiza? Fa zao de tokony tonga de apetraka hoe nanomboka zao tam'zany jeren'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra zay nitarihanao nisy fotoana de tonga de nisy tao hoe soatoavina. Nahafinaritra anahy nahita an'le izy fa tsy hatreto aloha tsisy application le izy. Ka ny application voalohany indrindra de averina any am'fampianarana avy hatrany le izy hoe io zany averina ny fampianarana ny taranaka olom-banona. Taloha zay de nianatra hoe rehefa mahita olon-dehibe ianao zao mitondra enta-mavesatra de mba lanjaina le izy de avy eo tsentina mitsoaka fa amena anazy ny anazy rehefa tonga any am'toerana zay tokony andehanana. Sisa ka be da be ho any zavatra tsotra azo atao, azo appliquer tsy mila vola be. Tsy ary zany tsy mila vola akory ary zany de afatra fotsiny ampitainao alefa ao amin'ny ministèran'ny fampianarana zareo mampita anazy any am'draine sy ny sisa koa satria zay any ambany any de vita le izy de mandeha de manadina fotsiny ianao miditra am'ty taom-pianarantsika zao vao 2026 dikan'zany ny CPE 2027 26 tokony tonga de misy éducation civique na de fahalalana tsotsotra ary aloha connaissance un peu générale de mba hitanao hoe manova le izy. Ianao zao tena manana tombony ho ianao andriamatoa filoha satria ianao mbola tsy nanao kobakambava be da be. Marina fa be da be ny olona tsy maintsy hamoaka ianao nandana dossier tary io tsy nisy an'ty ry nanana an'zao tsisy olona vierge zany ao Madagasikara am'zay resaka politika zay no tiako tenenina fa rehefa mba hoe vonona ny hanova de tena ampiseho le volonté de tohizana atao zay tsy atapahan-tady lokanga eo am'mpitondra sy ny hoentina satria miverina am'le teo aloha ihany io raha vao tsisy cadre zany le izy. Ka le cadre mila mazava mitsipy-dalao ho hitondranareo an'le izy de am'zay ny olona tsy miahiahy ary tsy tapaka ny fitokisana fa ianao zao mbola vao ray volana ny teo, roa volana raha isy mbola ao anatin'ny bénéfice du doute zany mbola manana moyen tsara mihitsy ianao ahafahana ka raha mila fanampiana tompoko de zay aty zay tsy mila seza fa zay afaka manoro zany hanoratra boky mihitsy mahakasika an'io raha hanao salanezaka ianao na hanao amehana ianao ahoana ny budget ahoana an'zao efa misy plan le izy fa ianao no hanatanteraka anazy satria ianao no eo. Ka de misaotra betsaka anao aloha am'zay zavatra rehetrarehetra zay ary faharoa manaraka an'izay
dia maleo vao mahalasana satria tsy mora ny adidy miandraikitra manenjika anao daholo ny zavatra rehetrarehetra na ny fiainana taloha na ny fiainana ankehitriny na ny ara-moraly sy ny ara-politika tsy mora izy fa dia mahay raiza dia misaotra antsika rehetra. Aok'izay aloha sao dia fotsoroa reto indray.